I Madagasikara no firenena voalohany mpamokatra safira manerana izao tontolo izao ary vatosoa aman-taonina isan-taona mbola tsy voahodina no ahondrana any ivelany. Mahafaty antoka kanefa izany fanondranana vato tsy voahodina izany. Ohatra raha safira roa grama tsy voahodina no ahondrana dia 2 tapitrisa ariary ny vidiny raha toa ka 7.5 tapitrisa ariary ny vidiny voahodina. Raha safira brita ataontsika hoe 2 grama ohatra manga ataontsika hoe eo amin'ny raha safira brita 2 grama zany a ataontsika hoe ray tapitrisa ariary ny grama, zany hoe 2 tapitrisa ariary zany ny vidin'le safira 2 grama. 2 grama ozy izy an 2 tapitrisa ariary ny brita 2 grama. Misy ny fifaninanana karakarain'ny ministeran'ny harenak'ibon'ny tany amin'ny alalan'ny IGM sy ny BCMM. Afaka mandray anjara avokoa ny orinasa na ireo olontsotra mahay manodina vato. Misy fifaninanana manokana zany izay karakarain'ny ministeran'ny harenak'ibon'ny tany amin'ny alalan'ny IGM, Institut de Géologie de Madagascar, sy BCMM momba ny fifaninanana momba ny fanodinana vato na taillage na vato. Io fifaninanana io zany a dia manomboka ny 17 oktobra ny fifaninanana manomboka dia tapitra ny 19 oktobra ny fanaterana ireo vato amin'ilay fifaninanana zany. Araka izany dia entina ampiratiana any Londres amin'ny fivoriam-be iraisam-pirenena izay ho tanterahana amin'ny volana novambra ireo vato tsara tefy 3 voalohany amin'ny fifaninanana ireo. Ampafantarina fa mahay manodina vato manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ny Malagasy. Izy koa ny foara momba ny vatosoa izay ho tanterahana ny 28 sy ny 29 volana oktobra.